Zany ilay en direct teo. Miala tsiny aminareo an. Dia isaorana ny Tompo satria ilay téléphone iray mihitsy no misy olana dia tonga dia nifindra amin'ity téléphone iray ity aho ka isaorantsika an'i Jesosy zany mbola afahantsika zany manohy an'izao fotoam-bavaka izao. Eny tompoko. Tohizantsika zany ny tenin'Andriamanitra teo. Ny ataontsika aloha hoverina kely tsika ny amin'ny andininy faha enina zany. Andininy fahafito. Verentsika kely andininy fahafito a, dia averintsika kely momba an'io izany. Niteny aho izany teo momba ny amin'ilay hoe ataon'ny Asan'ny Apostoly toko fahatelo a, andininy fahafito izany. Dia hoe, dia noraisiny, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, dia noraisiny tamin'ny tanany havanana ralehilahy ka natsangany, ary natanjaka niaraka tamin'izay ny tongony sy ny kitrokeliny. Ary niantsambotra izy ka nijoro dia nandeha ka niara-niditra taminy nankao amin'ny tempoly, sady nandehandeha nitsambikimbikina izy no nidera an'Andriamanitra. Amen. Eto izany dia nanambara araka ny teneniko teo hoe natanjaka, natanjaka izany ilay ilay lehilahy izany ary niaraka tamin'izay izany ny tongony sy ny, azafady, ary natanjaka niaraka tamin'izay ny tongotrany sy ny kitrokeliny izany. Amen. Ry havana, natanjaka niaraka tamin'izay ny tongony sy ny kitrokeliny. Izany hoe ilay olona, ilay nalemy hatrany an-kibon-dreniny, tonga dia sitrana tanteraka izany, sitrana tampoka izany. Voninahitra ho an'i Jesosy. Izay ilay miracle ataon'ny Tompo. Ary nony avy eo dia niantsambotra izy ka nijoro dia nandeha. Aleloia! Ry havana, olona nalemy hatrany an-kibon-dreniny. Tonga dia niantsambotra izy nony avy eo ary nijoro ka nandeha, ka niara-niditra taminy nankao amin'ny tempoly. Amen! Tena hoe miracle le, miracle lehibe izany, fahagagana tsy takatra heverina izany. Izany ny fitiavan'Andriamanitra antsika rehefa manaiky isika ho karakarain'Andriamanitra. Ry havana, ny Fanahiny iray dia afaka manavao antsika, afaka manova antsika, afaka manadio antsika, afaka manamboatra antsika koa ny Fanahin'Andriamanitra, afaka manafaka antsika koa ny Fanahiny iray. Satria ny Fanahin'Andriamanitra dia Jesosy ihany ary koa Andriamanitra. Andriamanitra dia be fitiavana ary tsy misy toa Azy. Ry havana, eto ilay lehilahy atao bokin'ny Asan'ny Apostoly toko fahatelo a, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahafolo a, dia olona nalemy hatrany an-kibon'ny reniny. Nalemy hatrany an-kibon'ny reniny izy, nefany nositranin'ny Fanahin'Andriamanitra. Ary avy amin'ny alalan'ny, avy amin'ny alalan'i Petera izany. I Petera ilay olona nandà ny Tompo intelo tamin'i Jesosy voasambotra. Nefa nony avy amin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra tao anatin'i Petera dia tena hoe tsy natahotra hitory intsony Petera ary hanao ny asan'Andriamanitra. Amen. Fanahy manao ahoana no ao anatinao? Fanahy manao ahoana no ao anatinao? Misy ny Fanahy Masina va ao anatinao? Mety efa anisan'ny nandà an'Andriamanitra ianao, fa ankehitriny tonga ny fotoana mbola afaka mibebaka ianao, afaka mitady ny Tompo ianao satria tia antsika Jesosy. Miantso antsika Izy hanaja Azy, hanompo Azy ary hanao izay sitrakany, izay tiany, no tian'Andriamanitra ataontsika fa tsy ny sitrapontsika akory. Ry havana, i Petera dia nampiasain'Andriamanitra nanao fahagagana lehibe. Maro ny tantara ato anaty Baiboly manambara momba ny tantaran'ireo Apostoly, satria feno ny Fanahy Masina izy ireo. Feno Fanahy Masina va ianao? Mila isika manana ny Fanahy Masina. Mila isika tena hoe itoeran'ny Fanahin'Andriamanitra izay tsika vao afaka manao ny asany. Tsy afaka manao ny asany mihitsy isika raha mandeha araka ny nofo, fa mila tsika mandeha araka ny Fanahy. Ary tena masina ny Fanahy Masina. Masina Andriamanitra, ary tena hoe tsy azontsika vazivaziana mihitsy Andriamanitra. Satria raha ohatra ka mivazivazy isika ny amin'ny Fanahin'Andriamanitra dia mahavery any amin'ny helo izany. Tohizantsika ihany ilay tenin'Andriamanitra. Eo amin'ny andininy fahasivy izao isika. Nahita azy nandehandeha sy nidera an'Andriamanitra ny olona rehetra. Amen. Ry havana, ny olona izany dia nahita ilay lehilahy. Nandehandeha sy nidera an'Andriamanitra. Nidera an'Andriamanitra izy satria fantany fa Andriamanitra nanao fahagagana azy taminy. Fantany tsara fa Andriamanitra nanao fahagagana taminy. Satria i Petera dia niteny i Petera araka noteneniko teo aloha hoe, niteny Petera taminy eo amin'ny andininy fahenina hoe, Tsy manana volafotsy na volamena aho, fa izay ananako no omeko anao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, mitsangàna ka mandehana. Amen. Fantatr'ilay lehilahy tsara fa Andriamanitra no niasa tao anatin'i Petera. Amen. Dia sitrana izy. Afaka nandeha izy. Tsy nalemy intsony izy. Ary izay nahatonga anazy nidera an'Andriamanitra. Aoka hidera an'Andriamanitra ianao amin'izay fiainana andalovanao raha ohatra sarotra lalana alehanao. Ry havana, tsy maintsy mandalo lalan-tsarotra isika. Tsy maintsy mandalo lalan-tsarotra isika. Ka mila isika mijoro foana midera an'Andriamanitra foana. Na ireo apostoly ara tao am-pigadrana mbola nidera an'Andriamanitra. Aoka tsy ho kivy mihitsy isika amin'izao fiainana andalovantsika izao. Fa aoka tsika hanana fanantenana amin'ny zavatra ho avy, dia ao amin'Andriamanitra mandrakizay any an-danitra. Andininy fahafolo farany, dia miomàna fa hibebaka tsika rehefa avy eo an, aorianan'ny tenin'Andriamanitra, dia hivavaka tsika aorianan'izay. Andininy fahafolo, Ary fantany tsara fa io no ilay nipetraka teo amin'ny vavahady i Tsaraendrika, eo amin'ny tempoly, mba hiantrana. Dia gaga sy talanjona izy ireo noho ny ity noho ity zava-nitranga tamin-dralehilahy. Amen. Ry havana, fantatry ny olona tsara izany fa io lehilahy io izany, ilay hita zareo nandehandeha sy nidera an'Andriamanitra io, io lehilahy io, ilay nalemy hatrany an-kibon-dreniny, ilay nipetraka teo amin'ny vavahadin'i Tsaraendrika, eo amin'ny tempoly izany, mba hiantrana. Izany hoe izay olona izany mandalo dia nisy izany ny olona niantra azy. Izany hoe manome azy zavatra na koa vola io dia Izay izany no nataon'olona izany taminy izany, izay olona manome moa izany io. Fantatr'izy ireo tsara fa io lehilahy io izany. Nefany lasa olona nandehandeha izy ary nitsambikimbikina mihitsy araka ny tenin'Andriamanitra teo ary nidera an'Andriamanitra izy. Ry havana, talanjona izy ireo ny amin'ny zavatra nitranga tamin-dralehilahy. Amen. Ianao va matoky ny fahalebiazan'Andriamanitra? Tena matoky ny fahalebiazan'ny Tompo ve ianao sa tsia? Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Jesosy ilay Mpanafaka, Mpanavao ary Mpikarakara antsika. Tokony isika tena hatoky ny Tompo Andriamanitra. Tokony isika tena hoe hametraka ny fiainantsika amin'i Jesosy irery ihany. Ry havana, raha ohatra ianao ka misalasala tsy matoky ny Tompo dia mila ianao miova satria tsisy famonjena hafa ety ambonin'ny tany afa-tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Tsisy famonjena hafa, tsisy tompoko, afa-tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Izy irery ihany no Mpamonjy tonga lafatra. Izy irery ihany no afaka hamonjy antsika zanak'olombelona. Ry havana tia antsika ny Tompo. Miantso antsika Izy hibebaka. Miantso antsika Izy hanantona Azy. Miantso antsika Izy hiova tanteraka amin'ny famindrantsika ety ambonin'ny tany. Miantso antsika Izy mba ho hanana ny Fanahy Masina isika. Mba hanana ny Fanahiny isika. Aoka hanana ny Fanahy Masina ianao. Aoka tena ho feno ny Fanahin'ny Tompo ianao. Ry havana, mila isika ny Fanahin'Andriamanitra ao anatintsika. Satria raha tsy misy ny Fanahin'Andriamanitra anatintsika dia zava-poana ny mahazo antsika. Tia antsika ny Tompo. Mitady antsika Izy hanatona Azy. Ry havana, i Petera mpianany ara na dia nandà ny Tompo izy dia nanenina. Ary nony tonga ny fotoana dia izy nanao ny asan'ny Tompo tena am-pitiavana ary nampiasain'ny Tompo. Ianao koa va manaiky ho ataon'Andriamanitra ho toa an'i Petera hanao ny asan'Andriamanitra? Ry havana, tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Tompo. Afaka apetrany anatintsika ny Fanahiny raha manaiky isika. Nefa mila aloha isika tena miala amin'izao tontolo izao. Tsy mankasitraka izao tontolo izao. Tsy tia izao tontolo izao. Fa tena hoe mifantoka amin'i Jesosy. Tadidio tsara ny tenin'i Petera izay noraisintsika teo. Niteny i Petera, niteny i Petera hoe, Tsy manana volafotsy na volamena aho, fa izay ananako no omeko anao. Ry havana, tsy manana volafotsy na volamena, hoy Petera, izay nambaran'i Petera, fa izay ananany no omeny an'ilay lehilahy. Dia Jesosy Kristy avy any Nazareta no nozarainy tamin'ilay lehilahy. Ry havana, sao dia mbola mitana volafotsy na volamena ianao? Sao dia mbola mitana fitiavana harena ianao, na fitiavana ity tany ity, fa tsy Jesosy no ao anatinao? Ry havana, hibebaka isika, ho ety eo amin'ny Tompo ny momba anao, ho ety eo amin'ny Tompo ny fiainanao, satria mandalo isika ety. Aoka tena hitady ny Tompo ianao, ka rehefa tonga ny fotoana hiavian'ny fahatserovana ny fahafenoan'ny Fanahy Masina, izay Pantekosta, dia mbola handray maro, tena maro, tena maro ianao fitahiana avy amin'ny Tompo. Nefa ny aza miandry izany, fa anio ihany dia afaka mameno anao ny Fanahy Masina, afaka mameno anao sady ny Fanahy Masina anio. Fa aza miandry fotoana ela, aza miandry andro izay vao hoe ho any am-piangonana na hivavaka, ry havana, sao dia tara loatra, sao dia tara loatra. Aza miandry andro, aza mangataka fotoana, fa isan'andro isan'andro ny Tompo dia tiany ho apetrany aminao ny Fanahy Masina. Tiany apetrany ao aminao ny Fanahy Masina raha manaiky ianao, raha misaraka amin'izao tontolo izao ianao. Ry havana andohalika isika hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy, ho eto eo amin'ny Tompo ny tenanao. Za tsy mahalala ny olana misy anao. Enao no mahafantatra. Jesosy koa mahalala, fantatry ny Tompo tsara mihoatra noho fahafantaranao anao ny tenanao. Toy izany koa za. Ny Tompo mahalala ahy bebe kokoa noho ny fahalalako ny tenako. Ka anio isika dia hangataka amin'ny Tompo famindram-po, famindram-po lehibe mba hamelany antsika, mba hanamboarany antsika ry havana. Satria raha nanao fahazarana ianao teo aloha ny amin'ny hoe hivavaka rehefa tonga ny andro Paska, na hoe tonga ny andro niakaran'ny Tompo tany an-danitra, fahatsiarovana izany, na koa ny amin'ny hoe ilatsahan'ny Fanahy Masina, dia ankehitriny aza manao fahazarana intsony. Aza manao fahazarana intsony satria ho voa mafy ianao. Ho voa mafy ianao. Fa aoka tena ataonao amin'ny Fanahy, araka ny Fanahy. Mandehana araka ny Fanahy mba tsy hatanteraka ny nofo. Tadiavo mihitsy ny Tompo, tadiavo Izy dieny mbola hita. Aza miandry manarak'olona fa enao no mitadiava Azy. Tadiavo Jesosy dieny mbola misy ny fotoana. Dieny mbola misy ny fotoana amindrany fo mbola eo ny Tompo. Ry havana hivavaka isika. Hivavaka isika. Tondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Hoe teo amin'ny Tompo ny tenanao. Mibebaha. Mangataha famindram-po Aminy. Mangataha famindram-po Aminy dia mbola misy ny fotoana hamindrany fo. Tia antsika Jesosy. Hivavaka isika tompoko. Jesosy malala o. Indreto izay Jesosy a. Nahare ny teny Jesosy a. Izay nomen'ny Fanahy Masina anay anio. Jesosy o. Ny Fanahy Masina no niteny Jesosy a. Fa izaho dia fitaovana kely sy bitika ihany Jesosy. Tsy mahay na inona na inona Jesosy a. Tsy mahay aho Jesosy o. Fa ny Fanahinao no miteny amin'ny alalako. Eny, trano kely sy bitika fotsiny aho, Fanahy Masina o, nefa nofidinao isan'ny mpanomponao, ka mankasitraka anao mitafotafo aho Fanahy Masina. Misaotra satria izaho koa dia nahazo teny avy aminao, nahazo fampaherezana avy aminao, satria araka ny nambaranao tamiko Fanahy Masina hatramin'izay fa hoe, Ny mizara aloha no mahazo zay vao ny mihaino. Ka misaotra anao Fanahy Masina satria nahazo hery aho. Ary misaotra anao koa fa matoky aho fa nahazo hery koa ireo zanakao eran-tany. Ireo izay tsy nahazo hery Fanahy Masina ok ianao. Hanamboatra ny tsirairay avy. Ok ianao hikasika ny tsirairay avy satria ianao ilay Fanahy Masina lehibe indrindra. Ianao ilay fahazavanay. Ianao ilay mampazava ny sainay sy ny momba anay manontolo. Ka misaotra anao Fanahy Masina iray. Misaotra anao satria ianao nanaiky nidina tety koa hiditra ao anatinay ary manodidina anay. Misaotra anao Fanahy Masina satria ianao ihany no Andriamanitra. Ianao ihany no Andriamanitra. Ianao ilay malemy fanahy. Ianao ilay be fitiavana. Ka misaotra anao. Misaotra anao Ray malala. Misaotra Jesosy Tompo ny amin'ny famindrampo lehibe. Misaotra Tompo satria tonga nofo tety ambonin'ny tany Ianao. Tonga nofo tety Ianao Jesosy a! Naka endrika olona Ianao, nefa Ianao dia Andriamanitra. Ianao dia Andriamanitra tonga nofo Jesosy a! Satria Ianao ilay Teny. Ianao ilay Teny tonga nofo. Oh Seigneur. Misaotra Anao Jesosy. Mankasitraka Anao Jesosy ny amin'ny mbola famindram-po nomenao anay amin'izao andro alina izao. Amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy o, misaotra ny amin'ny hery sy tanjaka nomenao anay. Mbola afahanay miantso Anao. Mbola afahanay mitady Anao Jesosy. Mankasitraka Anao. Midera mankalaza Anao Jesosy. Midera mankalaza Anao. Jesosy o. Mamelà ny helokay Jesosy satria tsy mendrika izay. Mamelà anay Jesosy a. Satria izy inona moa izay Jesosy o. Fa mpanota ratsy izay. Mpanota tsy mendrika izay Jesosy. Ianao Jesosy ilay tonga tety namonjy anay. Ianao ilay tokana masina sy tsara indrindra. Ianao izany. Ka mamindrà fo aminay Jesosy. Diovy Jesosy ny fisainanay tsirairay avy. Diovy ny fisainanay Tompo malala o, mba hahafahanao mitoetra ao anatinay tanteraka. Amboary ny sainay Jesosy a, mba tsy hisaina intsony ny zavatry ny tany, fa hisaina ny lanitra. Isaina ny lanitra Tompo ô, dia any aminao mandrakizay. Ho any aminao mandrakizay Jesosy ô. Tiako sy mamiko Jesosy ny any aminao. Tiako sy mamiko Jesosy ny miresaka aminao. Ianao Jesosy no fiainako. Ianao Jesosy no fahasambarako, Tompo malala ô. Ianao Tompo ny fiadanako. Satria Tompo ô, efa navelanao taminay Jesosy ny fiadananao. Eny efa niteny anao Jesosy a, fa napetrako aminay ny fiadananao Jesosy. Ka tsapan'ny foko sy ny fanahiko izany. Aoka ho tsapanao fiadanan'ny Tompo ao am-ponao. Izy no Tompon'ny fiadanana. Aoka ho raisinao koa fiadanan'ny Tompo ao anatinao fa ho sambatra ianao. Jesosy ô, misaotra ny amin'ny fiadanana Jesosy. Misaotra Tompo raisiko izany Tompo ô filaminan'ny saina sy ny fo sy ny fanahy filaminan'ny saina sy ny fo sy ny fanahy ary ny tena manontolo Jesosy ny fiadananao eny Jesosy na mandala lalan-tsarotra aza Jesosy malala ô dia milamina ny fanahinay oh Seigneur milamina ny fanahinay Jesosy satria Efa ao aminao izay. Efa ao anatinay ianao Jesosy. Jesosy o. Efa antehinao Tompo malala o. Fa tsy ampitovianao ny manompo anao sy ny tsy manompo anao. Ary tsy mitovy Jesosy izao tontolo izao sy izay zanakao Jesosy. Ka misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Amboary foana izay. Tompo ô, mamelà ny helokay. Diovy koa Jesosy a, ny fijerinay. Diovy ny fijerinay Tompo ô, mba ho toa ny fijerinao. Mba ho toa ny fijerinao Jesosy a, ahy tia, ahy tia Jesosy a ny olona rehetra. Ary hanampy koa Jesosy a ny majinika anao, ny majinika anao Jesosy. Ok ianao Tompo ô, hikasika ny fony tsirairay avy izay tsy mahay manao izany Jesosy. Tompo malala o ampianaro ny tsirairay avy Jesosy izay tsy mahatsapa Jesosy izany. Tompo ô, mamindrà fo aminay Ianao. Mamindrà fo aminay Ianao Jesosy malala o. Ianao Jesosy a no be fitiavana sy be famindram-po. Diovy Jesosy ny masonay amin'ny rànao soa. Diovy amin'ny rànao soa ny fijerinay. Jesosy o. Diovy koa Jesosy a ny vavanay. Mba hiteny zava-tsoa mandrakariva eo anatrehanao. Mba hiteny tahaka ny fiteninao. Mba hiteny tahaka ny fiteninao Jesosy a. Diovy Jesosy a, ny vavanay. Ahiteny araka ny sitraponao. Araka ny sitraponao. Oh Seigneur. Ianao no Andriamanitra tsara sy lehibe indrindra. Ianao no lehibe indrindra Jesosy o. Sasao amin'ny ranao ny vavanay. Sasao amin'ny ranao ny vavanay Jesosy mba hadio. Diovy Jesosy ny fiteninay. Diovy Jesosy ny vavanay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny lelanay Jesosy mba hiteny soa mandrakariva. Mba ho mendrika ho anao Jesosy o. Tsy hisy toa anao Jesosy. Tsy hisy toa anao Jesosy a. Mangataka ny famindramponao. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Ianao no mpamindra fo. Diovy koa Jesosy ny sofinay Jesosy. Zay renesy ny sofinay Tompo ô. Diovy ny sofinay Jesosy a. Tompo malala ô. Mba hihaino mandrakariva ny teninao. Mba are Jesosy a. Izay sitrakao irery ihany Jesosy. Mba tsy andehandeha amin'ny zavatry ny tany Tompo ny sofinay ka henoheno zava-poana Jesosy o. Ka handany fotoana Jesosy amin'ny resabe sy are zavazava-poana Jesosy. Diovy ny sofinay Tompo o. Mamindrà fo aminay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Sasao amin'ny ranao Tompo ny sofinay Tompo o. Mba hihaino Anao mandrakariva. Hihaino hira fiderana, hihaino hira fibebahana, hihaino ny Teninao Jesosy a! Jesosy a! Mila Anao izay. Hihaino ny anatrao Jesosy a! Mila Anao izay. Diovy Jesosy ny sofinay. Eny Jesosy. Ny firesahana momba Anao Jesosy a! Fampandroana ny asanao Jesosy a! Zany no tokony hibahana anatin'ny sofinay Jesosy o! Sy ny aminao Jesosy. Tompo o, efa miaina ny fiainan-danitra sahady Jesosy. Zany Jesosy no tianao ataonay. Eny Tompo malala o. Tano fa tsy matananao izay. Tano fa tsy matanao izay Jesosy malala o. Mila Anao izay. Mila Anao izay Jesosy. Tompo o, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao Jesosy malala o. Avozo foana izay. Avozo foana izay Jesosy malala o. Tompo malala o. Ianao no Andriamanitra masina sy lehibe indrindra. Ianao dia Ianao irery ihany Jesosy. Ianao dia Ianao irery ihany Jesosy malala o. Mangataka ny famindramponao. Mangataka ny fanamboaranao. Jesosy o. Mamindrà fo aminay. Diovy koa Jesosy ny fonay. Ny fonay Tompo o. Satria Tompo o. Ny fonay ao no tena aina. Ao no tena aina Jesosy o. Alao aminay Tompo ny fahatezerana. Alao aminay Jesosy ny fimenomenomana foana Jesosy a. Tompo o, impiry no monomonona Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy satria nahatezitra Anao izany tahaka ny amin'ny zanak'Israely teo aloha. Ka mifona Jesosy o. Mifona Tompo amin'ny fimenomenomana. Mifona Tompo o ny amin'ny fahatezerana, mifona Tompo o amin'ny tsy fahamendrehana rehetra Jesosy a! Tompo malala o! Mifona Jesosy amin'ny tsy faharetana, mifona ny amin'ny tsy fankatoavana Anao Jesosy a! Diovy ny fonay Jesosy o! Diovy ny fonay Jesosy o! Satria lapanao ny fonay. Lapanao ny fonay Jesosy o! Tempolinao Jesosy ny fonay. Ka diovy ny fonay Jesosy amin'ny ranao soa Jesosy malala o. Amboary izay. Amboary izay Jesosy a. Tompo malala o. Diovy koa Jesosy ny tananay, ny tongotray Jesosy amin'ny ranao soa. Sasao Jesosy amin'ny ranao Jesosy ny tananay sy ny tongotray Jesosy. Mba hadio eo anatrehanao. Mba hadio Jesosy eo anatrehanao. Mila anao izay Jesosy malala o. Sasao Jesosy ny tananay izay nikasihanay. Izay nandehanan'ny tongotray koa Tompo malala ka tsy araka sitraponao Jesosy dia diovy Jesosy ny tongotray amin'ny ranao soa Jesosy o. Ok nao Tompo hanakana ny dianay Tompo raha mitady handehandeha amin'ny toerana tokony tsy izay Jesosy malala o. Satria manao izany ianao Jesosy. Manao izany ianao Jesosy malala o. Raha tsy sitrakao Jesosy ny handehananay amin'ny toerana anankiray Jesosy a. Dia mangataka aminao izay Jesosy malala aoka ianao hanakana Jesosy o. Mba hiarovanao Jesosy ny fanahinay. Mba hirovanao Jesosy anay zanakao Jesosy mankasitraka anao Jesosy mankasitraka Jesosy o Jesosy o diovy koa Jesosy ny taovanay tsirairay avy diovy Tompo ny taovanay tsirairay avy Jesosy a. Sotroinay Jesosy ny rànao. Sotroy ny ràn'i Jesosy na tsy hitanao ara. Eny, ny ràn'i Jesosy midina aminao. Arotsany aminao ny ràny raha ohatra ka manaiky ianao. Raha mino ianao. Tompo o, sotroiko Jesosy ny rànao. Ny rànao Jesosy rà sarobidy teo ambony hazo fijaliana Jesosy. Sotroiko Tompo ny rànao Jesosy a, hikoriana anatin'ny taovako Jesosy. Tompo malala o. Aoka Tompon-dranao andoro loharanoko aretina rehetra Jesosy malala o. Izay mitatadia forona Jesosy dia dorako amin'ny rànao izany. Dorako amin'ny rànao izany Jesosy a. Loharanoko aretina rehetra Jesosy izay mitatadia forona Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny taovako manontolo. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny tenako manontolo Jesosy a. Amin'ny lohako hatramin'ny faladiako. Ny lalan-dràko Jesosy. Diovy amin'ny rànao. Aoka ny ràko ho toy ny rànao, Jesosy o. Aoka ny ràko ho toy ny rànao, Jesosy o. Diovy Jesosy ny ràko. Diovy Jesosy a. Aoka ho toy ny rànao, Jesosy. Tompo malala o. Ianao Tompo mandoro ny aretina rehetra, Jesosy a. Jesosy malala o. Ianao ny Andriamanitra tsara indrindra. Tompo o. Mibebaka izay Tompo a, ho an'izao tontolo izao. Mibebaka Tompo ho an'izao tontolo izao, Jesosy a. Mamindrà fo Jesosy. Amboary ny tsirairay avy. Amboary Jesosy ny zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Tompo o, izay mitady Ianao. Izay mitady Anao Jesosy a, mamindrà fo amin'izy ireny Ianao. Mamindrà fo Jesosy amin'izy ireny Ianao. Tompo o, tantano Jesosy ny zanakao Jesosy a. Izay mila Anao Jesosy. Eo ihany koa Jesosy a. Ireo zanakao izay mijaly Jesosy. Anatin'ny fatotra Jesosy a. Ok ianao hanafaka Jesosy a. Izay mitalaho aminao. Afao Jesosy ny gadra vy Jesosy a. Izay mamatotra ny zanakao Jesosy. Mangataka aminao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a. Hanavotra ny zanakao tsirairay avy. Jesosy malala o. Ok ianao handefa ny anjelinao. Na ianao mihitsy Tompo. Ok ianao Tompo hanafaka ny zanakao. Izay mitalaho aminao Jesosy. Jesosy malala o. Mangataka ny herinao Jesosy. Mangataka ny herinao Tompo. Ameno anay tsirairay avy. Mangataka anao Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahy Masin'Andriamanitra tsara indrindra. Fenoy anao izay Fanahy Masina fa mila anao. Mila anao izay Fanahy Masina o. Ok ianao ameno anay amin'izao andro alina izao. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta anao izay. Mangety anao izay Fanahy Masina Mangetaheta anao izay Fanahy Masina Fenoy anao izay Fenoy anao izay Fanahy Masina Mila anao izay Mila anao izay Fanahy Masina Amboary izay Avaozy izay Sitrano izay Ok ianao hanasitrana ny douleur rehetra Fanahy Masina Ianao no mpanasitrana Ianao no mpanasitrana Fanahy Masina Ok ianao hanasitrana ny douleur rehetra Fanahy Masina. Ok ianao hanasitrana anay Fanahy Masina. Ok ianao hanafaka izay tsy ao anatinay Fanahy Masina. Ok ianao hameno anay Fanahy Masina. Ok ianao hameno anay. Hanamboatra anay. Hanavao anay Fanahy ny Ray. Ianao ilay Fanahy tsara indrindra. Ianao ilay fahazavan'izao tontolo izao. Ianao ilay fahazavana anatinay Fanahy Masina. Ianao irery ihany no tokony antsoinay. ary tompoinay. Ianao irery ihany no fahasambaranay. Ianao ilay hiaraka aminay ho any an-danitra rehefa tonga ny fotoana. Ianao ilay mpananatra anay andro aman'alina. Ianao ilay mampiambina anay mba tsy halatsaka anay amin'ny faharatsiana. Ianao ilay mampitandrina anay foana. Misaotra Anao Fanahy Masina. Ianao ilay mpanafaka. Ianao ilay mpanavao. Ianao ilay mpikarakara. Ianao ilay mpisolo vavanay. Misaotra anao Fanahy Masina. Ianao ilay mampianatra anay mitia tahaka ny fitiavan'ny Tompo. Misaotra Fanahy Masina. Ianao ilay mpitari-dalana. Misaotra anao Fanahy Masina. Ianao ilay mpanolo-tsaina Fanahy Masina. Misaotra anao. Misaotra Fanahy Masina. Ianao ilay be fitiavana. Ianao ilay malemy fanahy. Misaotra Fanahy Masina. Oh, misaotra anao Fanahy Masina. Mankasitraka anao. Mankasitraka anao. Midera Anao izay Andriamanitra. Midera Anao koa izay Jesosy a. Misaotra ny amin'izao fotoana alina izao. Misaotra Ray. Apetrakay aminao Jesosy ny alina mangina. Arovy ny zanakao tsirairay avy. Arovy izay tsirairay avy. Ny ankohonanay tsirairay avy. Arovy eo ambanin'ny tana-maherinao. Tompo malala o. Ok ianao hikarakara ny tsirairay avy rehefa tonga ny maraina Tompo o. Ok ianao hitantana anay Jesosy a. Amin'izay tokony ho ataonay indray apetraka eo am-pelatananao izany Jesosy. Ny voninahitra ho Anao Jesosy, ny haja ho Anao. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto anio. Isaorana Anao Jesosy a, ny amin'ny fitaovana nomenao Tompo afahana manao ny asanao. Misaotra Tompo o, afahanay mbola miara mivavaka Jesosy n'aiza n'aiza Tompo no misy anay Jesosy a. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitaovana. Misaotra ny amin'ny fotoana ihany koa Jesosy a. Misaotra ny amin'ny famindram-po koa Jesosy a. Misaotra Tompo ny amin'ny fahasalamana ihany koa. Misaotra Jesosy o. Misaotra mankasitraka anao. Ny dera dia ho anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria misaotra Ray malala o. Tianay ianao, maminay ianao. Ny voninahitra dia ho anao irery ihany. Misaotra Ray malala o. Aleloia aleloia aleloia. Amen. Amen. Ry hava malala ao amin'ny Tompo. Izay ny fotoanantsika anio an. Isaorantsika Jesosy an! Dia miala tsiny aminareo aho ny amin'ny fahatapahana kely teo izany. Araka ny nambarako tery tamin'ny voalohany izany telefaona satria nisy olana izany telefaona anankiray dia tsy maintsy nisy izany ny fahatapahan'ny fotoanantsika izany fa isaorana ny Tompo mbola afaka nanohy ihany isika. Dia izay tompoko fotoana anio a, dia samia mahery daholo a, dia aza adino amin'ny sabata zao a, fandraisana ny fanasan'ny Tompo a, satria voalohan'ny sabata izany ny volana izany isika amin'ny sabata ho avy izao. Dia samia mahery daholo tompoko a, dia tahian'i Jesosy daholo a, dia manaraka indray ô. Amen, veloma tompoko.